Ankafariana sy ampitsiana no iarahako aminao amin'izao takariva izao, tompoko lahy sy tompoko vavy ary miarabantsika rehetra ihany koa. Nahatratra n'izao taona vaovao 2020 izao dimy mirary sosy fahombiazana ho antsika rehetra moa amin'n'ity taona vaovao ity. Avy hatrany dia hiditra ao anatin'ny vaovao ny fampalalam-baovao ary isika ny tontolon'ny raharaha mifanampana tatoato moa izany mahakasika indrindra ny tangalamena Zakarias isantarantsika n'izay vaovao izay. Araka ny fantatra dia nivoaka ny fonjana tany mora ny atoandro teo ny tangalamena Zakarias Patrick rehefa nahazo fafana vonjy maika ny laza moa ny tenany fa mbola vonina ny atrika fitsarana ary ny faniriny ny ifanatrika amin'ny mpitory azy. Fanadihadiana mahakasika an'izay avy hatrany. Ny laza ny tangalamena Zakarias Patrick teo ampivoahan'ny fonjana tany mora androany fa vonina ny atrika ny fitsarana ny tenany ary faniriny raha tonga eny amin'ny fitsarana ny mpitory azy amin'izany fotoana izany mba izy ny fifanatrehana. Raha tsy aivina dia nanomboka ny volana novambra 2020 no notanana tao amin'ny fonjana tany mora ny tangalamena Zakarias Patrick ho tohan'ilay ampamoaka izay nataony mikasika ny raharaha andramena. Ny fampiasana taratasy osoka sy ny fanalambaraka eo imasim-bahoaka moa no nampiangana azy. Omaly no nilaza ny maitra Olala fa nahazo fahafahana vonjy maika ny olona izay arovany izay mendrika izany fahafahana izany raha ny voalazany noho ny finiavany ilazany zavatra hitany fa tsy mety. Androany no tonga teny anivon'ny fonjana tany mora ireo atota taratasy avy amin'ny fitsarana ahafahana mampiatra izany fahafahana vonjy maika izany, fahafahana izay tsy dia nampozy ny tangalamena Zakarias Patrick loatra. Raha ny zavatra mitranga omaly aloha zany fa atota tsy nampoiziko satria izaho tsy nalala hoe niakatra instruction omaly ny appelna LP zay natao a. Ary eto aloha voalohany indrindra alohany amaliko an'izay fanontaniana zay a, dia noho ny hoe tsy nampoiziko le izy noho ny zavatra niatra tamiko sy ny zavatra niainako dia anivon'ny fitsarana teo anivon'ny gendarmerie. Manomboka manam-pinoana amin'ilay antsoina hoe refondation de la nation, refondation de la république, satria azoko eritreretina ny anomezana n'izany fitsarana ny indépendance n'izany satria araka ny fahitako azy a, noho n'izay hoe tsy fanampoizako izay a ny fanomezan'zareo LP anaomaly a, dia efa signe sahady amin'izay indépendance de la justice zay. Tsy afaka hiteny zavatra maro mikasika an'izay zavatra izay fa noho ny zavatra ny ainako no afahako milaza an'izany. De raha ny zavatra mety hoe mitohy amin'ny zavatra mety hitranga, de ataoko angambany fa miankina amin'ny fitsarana izay zavatra izay satria LP mbola tsy nisy audience, mbola tsy nisy fitsarana, miandro ny fitsarana vonina hiatrika hatramin'ny farany. Nilaza ity farany fa efa nisedra ary mbola vonina hisedra hatramin'ny farany ny atonjay izay atao aminy. Nosoritany manokana fa nametraka fanajana taminy ireo mpiasan'ny fonja izay nanaja ny mahatangalamena ny tenany ary ny zavatra mangidy izay niainany tao am-ponja dia vomaina namafy ny fitiavan'ny tanindrazany. Na dia hoe amina emotion ny tenenako an'izay zavatra izay a, ny fijanonako tato am-ponja vomaika nanamafy ny fitiavan'ny tanindrazany ato amiko. No tsy ahivin'i Zakarias Patrick fa ny tangalameny dia karazana mpitanjiro izay mitondra fahazavana ary miteny ny fahamarinana. Mpiaro biby ihany koa toy ny ireny akoho izay miaro ny zanany ny tangalamena raha ny voalazany, ary noho izay indrindra no mahatonga azy hiaro an-trany sy sarotiny amin'ny faritra ny aviany sy ny arena izay misy eo aminy. Nilaza ny tenany fa samy mbola ho tsarain'ny tantarany rehetra.